Tsinontsinona akia aloha. Salama tsy manino. Coucou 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 bonjour nareo a anareo any an-tokantrano manaraka direct amizao. Bonjour. Toky Ranaivo Couture sy Liana. Araka ny efa noteneniko hoe androany ny fisarihana ny inona moa izy ity teo le gagnant tamle kilalao, kilalao hoa a, kilalao ho ho anakahy izy de kilalao fa misy manko nataoko izy ity mba hoe mba hanentanana an'ity page ity sy mba hoe Mba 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 mi-gagner quelque chose ianareo zany mba mahazo zavatra e, zay moa? Ya, nataoko aloha kely mihitsy le izy satria jiro hitanareo ihany, efa haihainay hoe amin'ny firy jiro maty, de ialana amin'izay de aleoko tonga de natao alohaloha satria normalement amin'ny 15 heures jiro maty. Bon, tsy lava resaka za ein, fa antombokako amin'ny resaka gagnant, iza le gagnant amin'le voalohany? Tiktok hoa le voalohany, le lot voalohany tiktok, tiktok 400 mille ariary, atomboka antsika amle tiktok aloha, Efa niarahaba olona ay Tsin tsin aloha nareo, Tsin tsin. Kilalao ty fa tsy hoe de voasazy eto kosa aloha de ohatran'ny hoe voasazy zany marina fa le jiro no mampatahotra hum de Iza le gagnant? Tiktok ny mi-gagner an'le 400 mille ariary. Donc raha ohatra ka natao zany le tiktok hoe iza ny gagnant de c'est vrai Milena zanako. Zanako loatra. Tsy ampifantarina anareo zany ohatran'ny hoe lasa any loatra zany caméra tsika. Ouais c'est vrai hoe Liana a, Milena a, na iza ary lasa teneniko Liana, Milena a zanaka ny Liana, haintsika jiaby zany zavatra zany, fa zao an, tsy ameko an'i Li, tsy ameko an'i Liana foana mila teneniko Andriamanitra ô, Milena. tsy ameko an'i Milena ny gagnant androany, antony de tsotra be, accepteko, assumeko, Raha hoe raisinareo hoe erreur le izy, hoe tokony tsy Milena no posteko voalohany, nefa ny posteko an'i Milena voalohany a de tsotra be koa, lasa any loatra foana le camera satria le cameraman no sady mikitika téléphone, ny posteko voalohany Milena satria de tsotra be, noho ny motiveko anareo mba hanao amle Mba hampatsarana azy zany e! Tsy hoe ratsy le nalefanareo, na nareo tsy mpanao tiktok ka hoe ratsy nenareo, fa tsara le nenareo, fa mba hampatsarana azy de nataoko posteko voalohany Milena, fa zao za miteny tsy nameko an'i Milena izy, fa raha manaraka mur an'i Milena nareo, manaraka ny page ko ato nareo de mahita hoe Milena zanak'i Liana gagnant. Manana droit Milena mi-participer. Ny posteko ne Milena satria Milena niresaka aminah maman je droit de participer. Oui manana droit mi-participer Milena. Za tsy mbola mpanao jeu amin'ity tiktok ty. Fa sambako an manao tiktok an, sambako nanao an'ity resaka jeu ty satria ohatran'ny nandinika za hoe mba mila animena. De façon-ko koa anampiako anareo. Satria aminakahy réseaux sociaux nao ataovy ataovy zavatra mahasoa anao fa tsy andesina andeha ampia iadivana gauche à droite hiady amin'olona foana vao manao mi-poster publication na hoe hanaratsy olona foana vao mi-poster publication non zay nahatonga anakahy naka décision nanao jeu ty mba hoe ampiasao réseaux sociaux nao mba ahazahoanao tombotsoa de tombotsoa Vice versa, zany hoe fitia mifamaly. Nareo a manaparitaka an'le izy, za a manampy anareo hoe vola bôjo, azo lazaina bôjo, fa nefany koa misy investissement nareo anatiny, investissement crédit, hum, investissement fotoananao, nanao an'iny tiktok iny, crédit nao anarahanao an'iny foana isaka ny misy statut publié ato, hoe ahoana ny nombre nombre de vues a. Ahoana ny nombre de de vues a, de ahoana ny réaction, de zany teny réaction tena mi compte, nataoko am statut zany, réaction mi compte, tiktok aloha resahantsika satria iny ny gagnant voalohany sy le gros lot satria iny le 400 mille ariary, bon en tant que za sambako nanao jeu ty hoa, nareo mintsy ary no mandefa whatsapp tamin'iny numéro whatsapp iny hoe misy manao auto like ao, alefako daholo aloha le izy. Auto like de anareo ihany no manao mandefa message aminakahy hoe otran'izao ny atao hoe auto like liana satria angaha moa misy an'izany koa zavatra izay tsy ary nataoko manko eh za tsy manao an'izany na mi-poster publication raha mpanaraka liana nareo mahita hoe kely publication ny azon'ny lia réaction publication liana a Kay ve misy koa zany atao hoe auto like zany gaga be za anareo nampifantatra anaka an'izany de ni verifieko le izy nalefanareo capture aby ho an'ny sasany anareo samy samy mpandray anjara anatin'le izy hoe ohatran'izao le hoe auto like ao de tena teo za vao nanara-maso hoe misy zany de ampodiko donc raha resaka hoe gagnant aho de dikan'izany tokony Milena tafiteliana foana hoe Tokony Milena, Milena gagnant ty, Milena no tena gagnant an'io jeu io, lasa lavitra loatra. Ataovy miondrikondrika. Milena no gagnant zay. Milena no gagnant ny TikTok na tiantsika na tsy tiantsika. Satria Milena a, azoko amena an'i Milena tompoko iny vola iny raha tiako amena an'i Milena. Tsy voatery nandeha tato Milena, fa Milena vehivavy lehibe fa tsy zazakely intsony ka hoe ameko biscuit na hangataka amin'ny mamany Angataka amin'ny mama foana ze zavatra ataony. Fa ni participer ary ni mentionner-ko tanatin'ny publication-n'i Milena hoe mba handray anjara koa hono zanako e, alefa lasa tsika. Fa raha ohatra ka ozy izy anareo tokony tsy mi-publier-ko voalohany izy, assumer-ko iny le erreur-ko. Hoe tokony tsy mi-publier-ko voalohany angamba ny Milena de iny mety tsy zakanareo. Kanefa ny raha ohatra ka i Milena no gagnant an'io na mi-publier-ko farany ary Milena, possible nahazo Milena foana io. Zay. De za zany hiteny hoe auto like disqualifié satria nareo ihany no manao déclaration aminakahy hoe misy manao auto like ao Liana. De teo ny ahaizako hoe zao ny atao hoe auto like. Disqualifié ze ahitana anomalie fa misy auto like. Donc zany tsy mi existe zany ny anao egal zéro. Donc zany auto like réaction no mi compte. Tsy zany ve ny dikany auto like réaction e? Misy miteny manko ato hoe ze be réaction normalement no tokony mahazo. Ka tsy auto like ve le réaction moa tsy like? Donc zany zay nahitana anomalie fa nanao auto like de disqualifié tsy mi existe zany nenao donc egal zéro nenao tsy mahazo anao or par contre any am Milena tsisy auto like afaka miverina mi verifier nareo raha misy auto like neny Milena. Milena moko natonga resaka teto. Non, za kosa aloha tsy d'accord aminareo fa tsy ekenareo mandray anjara kosa Milena. Tsy andeha hi detailler za hoe Milena anie ameko afaka ataoko an'izao ataoko an'izao. Fa fifaninanana ty, libre afaka mifaninana jiaby olona jiaby ze poster eto. Fa tsy hoe rehefa zanako Milena dia tsy mahazo mi poster ka tsy azo raisina en compte le participation an'i Milena nefa nareo ihany no manao compte rendu aminakahy aty hoe misy manao auto like ao sarotiny anareo matoa miditra amin'izany rehetra rehetra zany. May ilay zany. Oh, tarehiko ty tsy tiako main'ny masoandro. Oui. Zay. Ao. Ka tiako tenenina aminareo dia tsotra. Zaho décision-ko. Décision-ko ahy ity zavatra ity. Ka na faly ze ze faly, arahaba soa arahaba tsara. Ka na tsy faly ze tsy faly dia afaka tsy faly dia tsy manao tsony izy amin'ny manaraka fa égal zéro ny tiktok. Tsy mi-existe aloha tiktok satria maro loatra ny anomalie anomalie hita hoe manao auto like. Mitovy aty ity caméra ao. Lasa loatra. Maro loatra zany ny mifamotofoto be ty au TikTok ty. Tena misamotofoto be ty ty TikTok ty. Donc zany hoe donc zany tsy mi-existe tsony ny TikTok an fa ho averina Special fotsiny neny tiktok zay zay decision liana andray anjara anao arabasoa arabatsara tsy andray anjara anao le izy lalao mangarahara. Mangarahara satria matoa nareo sarotiny a de hitanareo fa hoe mba norme kosa le 400 mille ariary e! Tsy tsoponina zany avy eo tsy latsaka andalana fa kosa mba manao mangarahara tsika. Ho ahatonga anazy mangarahara de foanana iny de ampodintsika tiktok. Miverina mandefa video nareo a! De le video nareo efa aminakahy aty reny tsy voatery mamerina tsony ianareo mandefa fa iverenako post averina repostena fafako jiaby ze tiktok publieko tato de averintsika tiktok eh! Mazava iny momba ny tiktok Milena afaka lohany satria ny partageko am Milena voalohany ataoko hoe Milena Atahorako tsy ho ampy ara io an. Andriamanitra ô jirama akia a. Ah, tena migafy. Dia lasa en direct faharoa indray zany iny e? Ah, tonga dia normalement iny tokony tonga dia mitohy a. Jereo ao le cadrage tompoko. Tapaka jiro mety foana le cadrage aloha hatreto. Sahirana be mijery téléphone. Mandeha izy ao ve e? Tapaka jiro teo dia tonga dia natao donné. Mandeha izy ao normalement oui. Bon, tohizako tonga dia tohizako donc zany a, ny tiktok tompoko lahy sy tompoko vavy égale zéro. Tsisy mivoaka gagnant ny tiktok. Ho fafako jiaby publication tiktok rehetra rehetra tato. Tiktok foana hoa no egal zéro a! Fa mbola miandry nareo satria efa misy manontany ato hoe ahoana reny partage nay reny. Hiditra any antsika avy eo fa reny tsisy problème reny. Reny de tena milamina be reny. Aleo miverina ny tiktok. Verina fafako daholo ny video tiktok rehetra rehetra izay niposteko tato. Ho anareo izay efa nandefa tiktok taminakahy taty, reny dia efa gardeko. Ho anareo izay mbola te handray anjara zany a, mbola manana chance ianareo, alefaso video nareo androany. Fa manomboka rapito dia miverina posteko ny tiktok, dia vendredi tsika no manao tirage ny tiktok ndray. Spécial fotsiny hoa a. Tiktok de olona ray gagnant a, ray mi gagner anle 400 mille ariary, de revo misy anomalie na auto like a de egal zero ny anao manomboka eto fa tsy eo averina tsony kosa izy fa vo mahita zay hoe misy auto like ato de supprimer ny anao tonga de efa egal zero tonga de supprimer ko tsotra zao fotsiny de mety gaga anao de mety tonga de kopy anao hoe nanao auto like za. Za hoa tsy nahay auto like fa anareo no nahaizako auto like. Kay ve zany? De le auto like ry toky ohatran'ny hoe anarana bizarre. Anarana arabo, anarana olona, anarana Za koa anie tsy nahay an'izany anarana ka. arabo a, anarana ahoana moa zany e? Anarana tonga de hita mihitsy le izy e, hita mihitsy le izy, Tsy olona avy anarana any gasy. ivelany, oui tsy anarana gasy le izy. Tonga de fantatra be le hoe zavatra ataonareo hoe auto like. Inona koa ki nareo tsy Lasa. mijery MP? Za nge ki tsy niteny hoe alefa amin'ny MP le tiktok sa tsy haiko inona ny an'i RMB Ranja ito hoe nareo tsy mijery tiktok tsy mijery MP. Za ny farany mijery MP indrindra raha ao am page. Mety tsy hitako eo no eo fa tsy maintsy hitako foana. Satria io tsy olona anakiray mandefa MP ao ka hoe tonga de tsy maintsy hitako ny MP indrindra. Fa raha mandefa whatsapp zao de zay nandefa whatsapp whatsapp tonga de hitako. Ao olona marobe mandefa. De aleo hono miara publiena daholo fa misy tara be ka tsy miara tonga le publication, misy ny sasany a tam vao nanomboka amty a à 23 heures izy mandefa whatsapp de za maheno telephone ko maneno fotsiny de sendra tafijery de mipody tafatory de hoe publica ny video ko nalefako omaly nefany tsy ataonao tsy postenao. Ka 23 heures kosa ve ki zany na dia izany, za kosa anie ki tsy hoe miasa amin'olona le mandefa vidéo fa za raha mba mampilalao antsika mba afaka mi gagner mi gagner zavatra anao e, le noteneniko tam voalohany teo iny hoe enao a io io réseaux sociaux io afaka utiliser-nao amin'ny zavatra tsara fa anjaranao mahay manao an'iny fa tsy utiliser-tsika amin'ny amin'ny iedivana, fankaratsiana, fampiedivana. Anao fandotoana olona donc zany a ho taperiko momba ny auto like na tiktok tiktok egal miverina de ho anareo zay efa nandefa video a de ho fafako daholo aloha le video efa mi-publieko de manomboka rapitso a miverina republieko Tsisy hiteny koa eto hoe nenakah nalefanao publication voalohany na publication faharoa, zafady tompoko ô, za tsy miasa amin'olona kosa tsy ho arakako mihitsy andeha hiteny hoe neny ranona ty publieko voalohany ranona ty publieko faharoa, kilalao ty de tonga de alefako mirantina amze aminakah ato le izy de vita. Milena zany mbola afaka manao? Oui afaka manao Milena. Io anie tsisy ki ka hoe hafetsifetsena hoe hoe nataoko auto like otrany am Milena, Milena afaka mi participer, manina moa izy tsy afaka mi participer, ka raha ohatra ka tsy mety aminao ny participation an'i Milena de afaka tsy miditra anao, afaka tsy manao anao, de ho anao zay efa manana video aminakahy aty ka tsy mety aminao ny participation an'i Milena a, de teneno hoe za aza publier-na tsony Milena, Liana fa tsy mety aminakahy ny fandraisana anjaran'i Milena. De vita. Zay ne le izy e! De donc zany an, ho anareo zay efa nandefa video aty, ka raha tsy mety aminareo fandraisana anjaran'i Milena de tonga de efa teneno hoe aza.